Neny, ilay ihany fialofako. Masina ny adidinao, ry neny tena tiako. Ireny tokana matany, sady ihany fifaliako. Raha ianao no asiana teny dia tsy misy teny mahalaza anehoan'ilay fisaorana fa teny kely tsy sahaza. Raha ilay fitiavana ombeny izay hita teny rehetra teny, tsy nitandro asa sara nita fa izay tokoa ilay tena reny. Natobaka ho anay daholo raha ny fonao manontolo, fitiavana tsy elazaina tsy hintanay ampita aina. Ilay vavaka fanaonao dia ery miafina mangina ho anay ankizy zanakao mba hanampiaina am-pifaliana. Nisy akony aminay ka tsy avelanay imoana, ka raha hatr'izay zahay tonga rentakanao dia ikoloanay ilay akany fa tsy handalo fotsiny ihany. Mendrika ny asanao, tena masina tokoa, ka ilay anatranatrao tsy avelanay ho very zo. Adidy mandra-pahafaty raha ny asanao ry neny, ka irizo hatrany hatrany mba ho mendrika ny oreny. Izy kinanao ny faharetana, babenao koa ny fiaretana, ka raha mbola tany koa ny tany tsy ataonay ho very maina izany. Ianao ilay mpamolavola toetra mendrika asikanto, ka nareraka astola tsy avelanao raha tsy milanto. Malahelo ve ianao raha tsy mba re akory manerana an'izao tontolo izao ilay anaranao? Tsiry neny aza manana ihany fa ny tsara rehetra vitanao voasoratra avokoa amin'ny boky fitadidy soratana mitsito. Ilay tsikelinao izay no tsy afozako ho anao, voasoratra amin'ny endrikao fa mamiratra tokoa ianao. Asa notendren'ny tompo no omena endrika hitanao, ka toto saho am-pifaliana ho toy ny fanirianao. Neny io, saribady ny asanao fa aza antao ankilabao, antsony tompo mba hanoana ampandrosi ny ankohonany, antsoa izy mba hanampy anosika ilay vatolampy, antsoa izy hamany olana angamba ampitsahatra ny orana, antsoa Jesosy hanafisafo raha toka reraky ny akaso. Zao ry neny aza kivy maherezy, koloiny ianao mba ateza, aza miasa samy rery fa antsoa ny tompo ampahery. Anoana anao izahay amin'ny vavaka atao, ka amin'izao sisy izao ho tianao sy hanajanao ny vetso.